Amin'ny tarehy ravoravo ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray satria hihaino ny tenin'Andriamanitra isika ary handray fampianarana tsara izany koa ho entintsika amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezan'ny Fanahy Masina. Amen. Alakamisy 11 septambra 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no fahazavako sy famonjena ahy, iza no atahorako? Jehovah fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Zavatra iray aloha no nangatahako tamin'i Jehovah, izany no tadiaviko, dia ny hitoetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ny fahasoavan'i Jehovah sy mandinika ny tempoliny. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra mpanafay, Andriamanitra mpamindra fo Ianao, ary miatrika sy mitsinjo anay isan'andro. Misaotra Anao izay amin'ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izay Tompo ô, ary omeo voninahitra ny anaranao. Manoloana ny tsy fahatanterahanay koa Tompo dia mahatsiaro ny tenanay izay ary dia manatona Anao, miaiky ny fahadisoanay, mangataka ny famindramponao, mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy Fanahy Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay, hivelomanay ny finoana Anao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny nofonaina ho antsika amin'ity ony ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahatelopolo, ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa izao no lazain'ny Tompo, dia Jehovah, ny Iray Masin'i Israely, Amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no hamonjena anareo, amin'ny fanginana sy ny fahatokiana no hisian'ny herinareo, nefa tsy nety ianareo. Fa hoy kosa ianareo, Tsia, fa handositra mitaingin-tsoavaliny izahay. Koa noho izany dia handositra tokoa ianareo, ary hoy ianareo, Hitaingina ny faingan-tongotra izahay, ka dia ho faingan-tongotra koa ny manenjika anareo. Ny arivo handositra raha rahonan'ny anankiray, eny handositra ianareo raha rahonan'ny dimy. Mandra-pahatonga ny sisa aminareo ho tahaka ny toho-kazo avo any an-tampon'ny tendrombohitra sy tahaka ny faneva any amin'ny havoana, koa Jehovah dia mbola hiandry mandra-pamindrany fo aminareo, ary mbola hitoetra any amin'ny avo Izy mandra-piantrany anareo. Fa Andriamanitry ny fahamarinana Jehovah, sambany izay rehetra miandry Azy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminareo tany ny fiadanana dia avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay mpamindra fo amintsika. Mofonaina vakina tamintsika teo, nisy atoko fahatelopolo, andininy 15 raha 18, tantara milaza ny hanjo ny Israely no nanaovany fihavanana tamin'i Egypta sy ny mbola hamindrana fo aminy. Izao no hafatra. Iveloma hatrany ny finoana. Ka ahoana no tanterahana an'izany? Tandremo ny matoky ny herin'olombelona. Tandremo ny matoky ny herin'olombelona. Nanahirana tokoa ny toe-draharaha politika teo amin'ny firenen'i Joda tamin'ny andron'i Isaia. Natoky ny firenena egyptiana ny mpitondra, fa tsy nihaino ny mpaminany. Toy izany koa ny vahoaka, nitoky sy nitodika tamin'i Egypta. Nalemy i Egypta toy izay Andriamanitra. Ny fihena egyptiana no tiany holazaina rehefa ambarany hoe soavaly, na ny fainga tongotra. Natoky ny herin'ny olombelona ny vahoakan'Andriamanitra. Tsy olana velona amin'ny finoana izany. Ho tra-pahavoazana izay mitoky olombelona. Izany no tiana avoitra amin'ny andininy 15 sy 17. Fahita mandraka ankehitriny ry havana malala izany fatokiana ny fahatahorana olona mihoatra noho Andriamanitra izany. Ny olona velon'ny finoana dia mihaino ny Tompo ka matoky Azy, matoky ny Teniny, tahaka ny an'i Jesosy izay nihaino mandrakariva ny Ray, ka natoky na dia nizotra tamin'ny lalan-tsarotra hatreo amin'ny hazo fijaliana aza. Zava-dehibe ry havana no ahafantarinao izany, manoloana izany ka ahaizantsika mivelona amin'ny tena finoana. Ka noho izany, manàna fanantenana mandrakariva, manàna fanantenana mandrakariva. Mariho amin'ny andininy 18 ry havana fa averiny indroa ny matoanteny hoe miandry. Jehovah hiandry. Kanefa koa sambatra izay miandry azy. Ny matoanteny hoe miandry ato amin'ny Testamenta Taloha dia manantena ihany ny heviny sy dikany. Koa taomina isika ry havana hahana fanantenana mandrakariva ao amin'Andriamanitra fa miandry antsika amin'ny famindram-pony Izy. Andeha hiverina Aminy isika fa Izy no matoky sy mavonjy sady miandry antsika koa. Saino izany ry havana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ilaina ny mivelona hatrany ny finoana, ka mitandrina ny amin'ny tsy tokony hahatokiana ny herin'olombelona fa mba hanana fanantenana mandrakariva. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hanehoanao fa ny mino Anao dia hahatsiaro ny fahasoavanao arotsakao ary haneken'ny mpino Anao fa mitondra ny fiainana Ianao. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana. Koa sitrano ireo marary mila ny vavakay. Tompo ô, ampaherezo ireo mana-manjo, tohano ireo marefo sy olona sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay koa, ny fianarana. Tompo ô, matoky Anao izahay fa momba anay Ianao. Ny vavakay dia ataony anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny hivavaka hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mihaona anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.